Atolotry ny Excel Radio anao mandritra ity herinandro ity ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Antson'ny ra. Tantara nosoratan'i Toza Nirina na Nirina Andria sy Felany Aredialy. Ireto avy no mamelona ny tantara. Ny Ary, Fitiavana Iarena, Ny Rado, Mamitiana Jeremia, Tahiry Fideri, Natao Fanambinana. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny teknika. Tsitohaina ary Naja. Andro faharoa. Tolotra! Tolotra a! Dry, fa iza koa izany mahafantatra ny anarako izany? Aty maso fa tsy any ô! Ça va ve elah zany e? Toa maliko endrika be zany fa maninona? Hay ve narindra e! Marary akia a! Tena marary! Dia maninona no tsy mankany amin'ny dokotera? Sady mbola ianao koa no mividy ny fanafodinao. Ah! Izay ilay fiainako e! Anarany mba misy olona ao an-trano nefa mbola dia izaho ihany no mividy fanafody. Efa saika tsy tafarina teo ambony fandriana anie izaho teo e! Dia tsy maintsy mandeha raha te ho sitrana moa ko. Tena tsy rariny kosa izao e! Miakara mihitsy aloha ialahy anaty fiara dia andao entina any amin'ny dokotera fa tsy mety amiko izao ka. Tena aoka re fa misaotra a! Aleo aho hividy fanafody etsy amin'ny farmasia etsy fotsiny. Sady ianao koa mety mbola miandry zavatra eto ko. Tsy an'ilay vadinao indray ve ireto zavatra alainao ireto? Sa diso aho? Hanazo mihitsy ireto ka! Fa miakara hoa dia ndao aloha ho any amin'ny dokotera. Raha tia ahy ialahy dia miakara. Tia ahy? Tsy azoko koa izany. Andao ary e! Dia misaotra anao nitondra ahy. Tsisy fisaorana re a! Fitiavako anao no anampiako anao e! Tsy tiako hiady irery ianao fa manana namana. Mankasitraka akia. Soa fa teo ianao. Raha tsy izany angamba dia mety efa nitombo ny aretiko hatrizay. Fa toa fanafody be dia be ireto nentinao avy any ireto? Nefa anie iray alina no nampitondraiko anao ry Tolotra e! Ary fa maninona koa moa ianao ity izao vao tonga e? Nefa efa tamin'ny sivy ianao no niala teto? Tsy maintsy nankany amin'ny dokotera re aho. Tsy tiako hiverina intsony mantsy ny aretiko dia aleoko mihitsy nankany e. Hay koa mbola manafina vola an-tsokosoko ô! Za ato mipopopopo mitady vola hoe aiza no ahitana vidina sakafo, hofan-trano, retraretra iny. Nefa ny anao manafina vola amiko. Ary efa manomboka ankafina koa izany ny fiainana ato an! Ohatra e! Ory kanto a! Fa angaha moa tsy ampy anao ny karama omeko anao ka an! Inona ny zavatra afeniko anao io? Ary ianao mahafantatra ny zavatra ilaina ato an-trano? Eny hoa e! Rehefa tsisy bôby dia any amin'ny mama saosy indray aloha maka vola rehefa marary e! Akombony kely ny vavanao ry kanto a! Efa ela nandefitra taminao fa hum tena trop be. Ha! Volanao efa tsy mahavelona intsony dia tsy maintsy mitady mpanohana any ivelany. Amin'izay mba tsy ritra tanteraka ny vola ato an-trano. Ny laoka moa dia anana foana. Rehefa tsy anana dia tody endasina. Tena leo Aa aho. e! Tsy te hifamaly betsaka aminao aho ry kanto a! Ary aleo hiakatra any ambony fa tsy rediredinao ve ho lany eto. Lasa koa e! Tsisy vary hohanina ao fa sao dia hoe mifoha avy eo dia hoe aiza ny sakafo? Tsisy eo! Efa voky re aho fa aza misahirana a! Zay fa lasa! Ah, Erika marina. Taiza foana aloha ty elah? Ela lesy zany ka. Ho aiza moa fa eto ihany e. Ary toa lasa mahia kely ity elah fa ahoana? Angaha ity e. Kikisan'ny fiainana letsy a. Manginy fotsiny ataon'ny rahavady ao an-trano. Aiza? Fa angaha mbola miaraka licence kanto le? Ie, fa tsy nampoiziko lesy e. Afaka telo volana izay nifindra trano fa mifamaly lava mama sy kanto dia aleo nifindra e. Niova be koa kanto vao tsy niaraka tamin'i mama. Tena mampiseho ny toetra ratsiny lesy e. Aiza ve lesy ka olona efa marary izao dia mbola elah ihany no atao mitoditody mividy fanafody etsy sy eroa. Tena marina izany ka! Soa aloha fa mba nisy olona iray izay dia mba niantra ahy ary nikarakara ahy. Raha tsy izany angamba dia efa maty aho ohatr'izay. Aza dia miteniteny foana eo lesy a! Matoa ialahy mbola tsy maty ary mbola velona dia misy zavatra mbola miandry an'lah eo. Fa nareo izany mbola tsy nifampiteraka? Tsy mbola e! Sady ahoana koa moa lesy ny ahisy zazy amin'izao a! Izao fiainako izao, vao maika pire lavitra noho izao ny mahazo ahy angamba raha misy an'izany zaza izany. Latsa sy sermona ange lesy ny mahazo ahy rehefa mba mipetrapetraka ao an-trano iny e! Courage lesy fa fiainana daholo izany a! Misaotra lesy e! Mbola tsy miova moa ny laharan'ny finday an'lah ty? Efa very lesy iny fa ty indray no niomako vaovao a! Aleo ary adikako vetivety e! Aa mety zay. Dia antsoiko ialahy rehefa misy sera. Zéro 33 67 e? Hum io mihitsy io io. Ok fa voarayako e! Ok lesy Ramika, hatray. Eric mantsy e! Bonjour elah, efa ça va ve? Inona ny vaovao somary resaka izay ela be izay? Narindra marina. Ah bonjour aloha e. Fa taiza foana? Ohatray. Ary lasa nahazo aina be ndry izany a. Fa efa ça va tsara akia za zao a. Ary ndry no manao ahoana? Zao hitan'lah zao e. Fa inona ny ataon'lah rery aty Mahamasina? Mba nijery baolina tato akia dia handeha hody indray a. Ary toa misento be ry tony e. Fa misy inona? Aa anka tsy misy inona akory. Sambatra be izao ny vadinao e. Mahazo tovovavy manja kely, tsara fanahy, mety be fitiavana koa angamba ô? Aiza koa lesy a! Eny e, indraindray. Indraindray? Fa ahoana no hoe indraindray ka? Aleo lesy izany resaka izany ho any a! Miakara aty anaty fiara dia ateriko ianao. Aoka marina e, tena aoka. Ianao vehivavy indray ve no hanatitra ahy? Ka raha sendra hitan'i Lery aho dia ahoana? Tsy ho loza ny hanjo anà? Tsy lazainy hoe manadala an'ilay vadiny manja kely. Miakara fa tsisy an'izany eo e! Indroa amin'ity izay ialahy nandà ahy. Tsy tiako intsony ialahy vao tsy miaraka amiko eo. Eny ho'a e! Atao anie ny sitrapon'i Narindra manja kely. Ary aza dia be dongodongo intsony moa e! Jereo raha tsy ratsy kely indray ilay tarehy mahafatifaty teo. Hum tolotra koa! Ka elah tsinona mahasosotra ka! Ary hono hoa? Hum, hoe ahoana? Elah ty izany efa manambady? Dia efa manan-janaka koa ve? Ah, ie, fa, fa. Fa mba tohizo tsara lesy a! Mitokantrano fotsiny izay fa mbola tsy vita na dia soratra sy mariazy ary e! Hay ve! Ny ahy efa vita soratra fa mbola tsy vita mariage, moa ilay vadiko manao mission lava dia tsy afaka mihitsy e! Nanapa-kevitra izay fa rehefa tsy mandeha mission intsony izy izay vao atao. Hay ve! Milamina be kosa nareo raha izany ko! Sady ah efa tonga koa ty narindra fa eo aloha eo ajanona ny fiara. Eto ve? Ie, eto indrindra. Misaotra akia Narindra dia veloma. Veloma Tolotra. Oay, midobodoboka be izany foko izany marina ka. Tena marina e. Fa ahoana ary? Rehefa miresaka izay dia ohatran'ny hoe tsy te hisaraka izany mihitsy aho. Sa ve... Hum, zay vao tonga ramose Tolotra a! Afa-po tsara? Tonga indray Rasirimonina. Aa, aleo rangaha avadika ny resaka fa hitatra be indray ity resaka ity a! Oay, sao dia misy rano mafana afaka handroako aloha e! Fa nga hono misy rano mafana nataonao teo ka? Ndana mamana rano raha te hisasa dia rehefa kamo dia rarify indray misasa e! Efa maty koa ny afo ao. Hay ve! Aleo fa ataoko vetivety ary e! Tena hoe tsisy fiadahana mihitsy ve? Raha mba narindra izao ny teo a! Efa ela izy nanao an'izay. Ty ve rangahy tsy. Oh sera atolotra e! Rediredy izany. Natolotry ny XL Radio anareo teo. Ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Antson'ny ra. Tantara nosoratan'i Tojo Nirina na Nirina Andria sy Felany Aredialy. Ireto avy no mamelona ny tantara. Ny Ary, Fitiavana Iarena, Ny Rado, Mamitiana Jérémie, Tahiry Fidéry, Natao Fanambinana. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny teknika. Citoyen Arinaja. Mbola hitohy.